fanambaram-pananana tsy mbola nisy nanao izany ny mpikambany governemanta hatramin'izao. Mpanao gazety Zoky Olona no marihina androany fahadimy amby roapolo taona nijoroany. Tsy fandriam-pahalemana, olona telo no hita faty teo Anosy Zato sy diga Anosy Patra n'androany maraina. Manantitra ny raha bomba ampiro rintso anareo tompo klasy tompovavy ary manasa ihany koa anaraka hatramin'ny farany ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MPS. Toy izao raha mpitso dia efa eto Antananarivo Madagasikara ny Papa François, ary ao anatin'izay fiomankomanana amin'ny fandraisana ny filohan'ny Eglizy Katolika Romana maneran-tany izay dia zava-dehibe ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana. Misy ary ny lamina izay napetraky ny teo anivon'ny zandarimerie pirenena mba ahafahana mandray ampilaminana sy ao anatin'ny fahatoniana an'izany Papa François izany. Ndeo arahantsika ny tady baovao hoentin'ny noro fitiavana sarin'ny Herizo Rajaonarivony. Entitra ny fandaminana entiny eo anivon'ny zandarimarian-pirenena ny amin'ny fahatongavan'ny Papa François eto Madagasikara ny zoma 9 septambra. Misy ny fepetra manokana mikasika ny fidirana sy ny fivoahana eny Soa mandrakizay, toerana natanterahana ilay lamesa lehibe izay aritra adiny roa eo eo. Fidirana Soa mandrakizay zany dia toy izao ny lamina. Ny fiarakodia zany dia ny sabotsy manomboka amin'ny ray ora tolakandroka hatramin'ny lahady maraina amin'ny dimy maraina no afaka miditra ao Soa mandrakizay. Aorinany amin'ny dimy maraina zany dia tsy misy fiara intsony afaka miditra. Ny mpandeha tongotra kosa dia mbola afaka miditra zany hatramin'ny valo ora maraina. Manomboka eo zany dia tsy misy olona afaka hivezivezy intsony. Io koa zany dia fandaminana ihany koa io avy amin'zareo tompony andraikitry ny katolika avy any Vatican hoe rehefa mivalo ora maraina alohan'ny lamesa dia tsy misy olona afaka mihetsiketsika intsony fa efa tokony mipetrapetraka tsara daholo zany ny ao anatin'ny Soa mandrakizay. Tsy tokony hisy olona hiditra any zany raha tsy izay manana ny tikea ahafahana miditra ihany. Dia antitra anterina zany hoe ento ny tikenao rehefa manana fikasana ho any Soa mandrakizay ianao. Fa raha tsy manana ny tike zany ianao dia tsy ho tafiditra any mihitsy. Ankoatra ny fepetra tsy maintsy arahana mikasika ny any Soa mandrakizay, misy ihany koa ny fandaminana momba ny fahatapahan-dalana eto andrenivohitra. Tsara ny mampafantatra fa voafetra ihany ny olona afaka hitsenan'ny Papa François eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato Rahampitso amin'ny mahafilohan'ny fanjakana Vatikana azy, araka ny baiko ny tompona andraikitra katolika any Vatikana. Ny mahakasika ny Rahampitso dia tsy azo atao ny mametraka fiarakodia eny antsisin-dalana amin'ny lalana eo amin'ny lalam-baovao manomboka eo amin'ny rond-point. Fantatsika tsara fa raha fiaranakodia anankiray ohatra no misy bomba eny amoron-dalana ka mipetraka eny ka mipoka amin'ny fotoana izay andalovana eny, fantatsika tsara angambo hoe inona ny loza mety hoateraka izay ary isoroanan'izay no mahatonga anay manao hoe tsy azo ametrahana fiara mihitsy manamorona ny lalana izay izorana Rahampitso. Eo ihany koa moa zany hoe mety mba hahafahana misoroka ny lalana tsy ho tampona tanteraka dia ao anatiny daholo zany izay rehetra izay. Tsy tapaka manarivandro ny lalana fa amin'ny fotoana mety ho adiny ray alohan'ny fandalovana no tapaka, dia rehefa avy mandalo zany izy dia miverina ihany ny fifamovozana amin'ireny lalana ireny fa tsy hoe manarivandro akory. Ankahirin'ny vahoaka malagasy amin'ny finoana sady hanovy soa amin'ny finoan'ny vahoaka no tanjon'ny fitsidihan'ny Papa François eto amintsika. Raha tsy ivana, mahery ny enetsy ny vahinyandrasana ka ny dimy hetsy eo avy eto amin'ny diosezina Antananarivo. Mpitandro ny filaminana mahery ny fito arivo kosa no ahetsika, araka ny tatitra avy eo anivon'ny prefektura n'Antananarivo. Fa amin'io fahatongavan'ny Papa eto Antananarivo Madagasikara manomboka Rahampitso io dia azo lazaina hoe ny kommunina Antananarivo renivohitra no akaiky vilany fenoarina, satria eto anivon'ny kommunina Antananarivo renivohitra ny Papa François no mivezivezy raha ny fandaharam-potoanany mandritra ny fitsidihany. Voafantatra fa ho tonga eto Antananarivo ny Papa François dia efa nandray andraikitra ny teo anivon'ny fiadidiana ny tananana Antananarivo andraikitra ho an'ireo tandrify izany, ary ankoatrany izay ihany koa dia ny aninivon'ny boribory tany tsirairay dia efa nandray ny
fepetra tandrify ihany koa araka ny efa toromarika nomen'ny ben-tanàna Antananarivo renivohitra ramatoa Lalaora Valomanana teo ihany koa ny afatrafatra noentin'ny mpanolontsaina manokana ny ben-tanàna Antananarivo renivohitra andriamatoa Marc Ravalomanana. Andeha hoarahantsika ny fiomankomana ny ninivon'ny boriboritany ao anatin'izay rehetra izay rindra tsara ny Mathieu Prince. Ankoatra ny andraikitra efa fanao isan'andro ataon'ireo eo anivon'ny boriboritany rehetra eto Antananarivo renivohitra dia nao mafisina ny tontolon'ny fanadiovana ny nelakelantrano, ny fanadiovana ny lalakely, ny ety amin'ny arabe manoloana izao andraisana ny Papa François izao. Isaky ny boriboritany ankoatra ny asa fanao isan'andro dia ny fanadiovana sy ny fandaminana ny filen'ny fifamoivozana, ny fandaminana ny resaka fitsipika dia manao hetsika manokana resaka famafana, resaka fametrahana ireny takamoa ireny ny tanàna Antananarivo amintsika amin'ny resaka izao. Toromarika raha teo efa nomen'ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra ramatoa Lalaora Valomanana ny andraisan'ny tanàna Antananarivo ny Papa François ao anatin'ny fahamendrehana, ao anatin'ny fitiavana ary ao anatin'ny fanetretena. Ho modely raha teo izany Antananarivo renivohitra izany amin'n'ity fandraisana ny Papa ity ka mba ahatanteraka izay dia mitaky andraikitra avy amin'ny tsirairay ny any anivon'ny boriboritany dia ireo delege isanisany no mandrindra ny asa isaky ny boriboritany. Fa amin'izao fahatongavan'ny Papa François eto Antananarivo izao manomboka rahampitso dia maro ny fanehokevitra manoloana an'izany. Mila rahana asa ny finoana ho ny solombavam-bahoaka fetra rahalambo zafimbolola raha naneho hevitra izy amin'izay hoe fahatongavan'ny Papa izay ary antenaina ihany koa fa ampitombo ny finoana sy ny firaisankinan'ny Malagasy ny fifaniana'ny Papa ray masina eto Antananarivo. Ndeha hoarahantsika avy hatrany. Ho avy ihany koa ny Papa lazaina fa hoe ny lazaina zany ombienimbiny tatoato fa hitondra matsy fiadanana izy a, hitondra fanantenana ary ny finoana irahantsika malala, samy manana ny finoana isika, fa ny atao hoe Papa dia ray aman-dreny voalohany ny fiangonana katolika, nefa ho antsika malagasy sitra fa ray aman-dreny ombonany zany, ary ny finoana mila rahanasa fa tsy vita ny resaka le izy, ka zay no anisan'ny tena mahatonga antsika zany amin'izao fotoana izao mahantra, satria tsy ampy ny asa, tsy ampy ny asa tsara fa variana mifanentsika amin'ny resaka ara-politika, ka dia mino aho fa ny fandalovan'ny Papa koa hitondra fitoniana ary hahatonga saina ny tsirairay na ny mpanohitra na ny mpitondra fa ny zavatra atao hoe madinika ohatran'ireny a azo ny alana ny zavatra ohatran'ireny a mba tsy ho tonga tamin'izay hoe raharaham-pitsarana, voantso eny amin'ny pôlisy, voantso any amin'ny zandary a, fa zavatra afaka ny fampiresahany ireny, afaka ny fanaja. Fa ao anatin'izay hoe fandraisana ny Papa François izay ihany amin'ny fandaminana ny famovozana eto andrenivohitra izay iarahantsika malala fa enjakenjana ihany dia isy ny fahatapahan-dalana eto Antananarivo no ny antony maro samihafa, eo ihany koa ny fanamboaran-dalana sy ny sisa, dia ary arahantsika avy hatrany hoe ahoana sy ahoana ny tsara ho fantatra momba n'io satria tena ilayntsika ny mahafantatra an'izany. Hoentin'ny Germain Nomenjanahary. Fampandrenesana avy amin'ny commune urbaine Antananarivo mandrindra ny fifamoivozan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka ny andron'ny alakamisy 25 ny volana septambra taona 2020. Ny fiadidinan'ny tanàna Antananarivo dia mampandreny besiny maro indrindra ireo mpampiasa ny lalana fa mba ampizotra tsara ny fankalazana ny faharoa taonan'ny non comment bar isoraka dia arindra toy izao manaraka izao ny fifamoivozana ny andron'ny alakamisy 25 ny volana septambra io. Voararaha ho an'ny fifamoivozan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka ny ampahany amin'nyireto lalana voalaza manaraka ireto manomboka amin'ny enora ariva ka hatramin'ny fitora sasany ariva: Buffet du Jardin Antaninareny, lalana Rabe Hevitra, non comment bar Isoraka. Ny alatsinainy faharoa ny volana septambra taona 2020 ka hatramin'ny sabotsy fadimy ny volana oktobra taona 2020 mba ampizotra tsara ny asa fanamboaran-dalana izay ataon'ny orinasa Kolasa dia arindra toy izao manaraka izao ny fifamoivozan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka amin'ny hoandro io. Voararaha ho an'ny fifamoivozan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka ny ampahan'ny lalana eo anelanelan'ny Carrefour manoloana ny Collège Rasalama PK1+536 ary ny Carrefour La Rotonde PK1+765. Noho izany, ireo fiara avy any ampandrana te hiazo iny lalana iny dia mankany Andravoahangy ambony, Andravoahangy ambany, Mahavoky, La Rotonde.
ireo fiara avy any Avaradoute hiazo iny lalana iny dia miakatra eo amin'ny Mangasoavina, route circulaire, Ampandrana ary Rasalama. Alahady faena ny volana Oktobra 2024, mba ampirindra tsara ny hetsika Lokoresa andian'ny fahadimy izay karakarainy orinasa Okalo dia arindra toy izao manaraka izao ny fifamoivozana amin'ny hoandrio. Voarara ho an'ny fifamoivozan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka ny ampahany amin'ireo lalana voalaza manaraka ireto, manomboka amin'ny folora sasany ka hatramin'ny roamby folora sasany. Maloana ny kianja anexa Mahamasina, sisin'ny Tambo Saint-Michel, Antsahamanitra ambany, Anosy manoloana ny Carlton, manoloana ny Sena, Mahamasina, koa ilazana ny tsirairay mba anaraka ny toromarika omeny tompona andraikitry ny filaminana sy ny fandrindrana ny fifamoivozana eny antoerana. Raha ny vaovao farany moa dia efa tonga eto Antananarivo ireo avy any amin'ny faritra hiatrika an'izay fitsidihan'ny papa izay ho an'ny fiangonana katolika, dia ireo diosezy 20 any ivelana Antananarivo dia efa mitonga eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Raha ny vaovao farany ihany koa dia mbola atsy Mozambika ny papa François ary rampitso izany no igadona eto Madagasikara. Eo amin'ny vaovao hafa dia tsy mbola nisy nanao fanambaram-pananana hatramin'izao ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernementa vaovao raha ny vaovao zay voaray zany. Voafaritra mazava nefa fa tokony hanao an'izany ny ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernementa, ary ao anatin'izay zany ireo hoe mpikambana eo anivon'ny gouvernementa vaovao ireo, ny antony dia mba hoe hisoroana amin'ny fanangona karena tsy ara-dalàna. Andeha ho arahantsika ny fanadihadiana hoentin'ny Germain Nomenjanahary sarin'ny Herzo Rajaonarivony. Valo volana izay no nijoroany fitondrana vaovao izay tarihin'ny filoham-pirenena ankehitriny. Raha ny vaovao izay voaray farany dia tsy mbola nanatanteraka io fanambaram-pananana io ireo mpikambany governemanta hatramin'izao. Inona no antony? Satria taratry ny tsy fanajana ny lalam-panondrenana ho an'ireo voankasika ny tsy fanatanterana izany. Ny andininy faefapolo sy ny faraika ambefapolo ao anatin'ny lalam-panondrenana no manery ireo mpikambana amin'ny andrim-panjakana mba anao fanambaram-pananana mialohany ny anatanterana ny asan'izy ireo. Sokajy voankasika ireo andininy amin'ny lalam-panondrenana ireo ny filohan'ny repoblika, ny mpikambana amin'ny governemanta, ireo solombavam-bahoaka sy ny loholona, raha io ihany koa ireo mpikambana ao amin'ny fitsaranavo momba ny lalam-panondrenana sy ireo mpitsara. Aorian'ny fametrahana izany mantsy dia raketi ny fitsaranavo momba ny lalam-panondrenana ny mombamomba ireo fanambaram-pananana ireo. Misy koa ireo tsokazy voankasiky ny lalàna 5/8 tsipika aotra 20 tamin'ny 20 ny volana Aogositra taona 5/8. Tsara ny mampafantatra fa mba ho fiadiana amin'ny kolikoly no tsy maintsy anaovana io fanambaram-pananana ho an'ireo voankasika io. Matetipiseho eto amintsika ny fananana tsy fantam-piaviana rehefa tonga amina toerana iray eo anivon'ny fanjakana ny mpanao politika na mpandraharaha iray. Na dia eo aza nefa ny fanaovana izany dia mitaky andraikitra goavana avy amin'ny Bianco sy ny sehatra rehetra miady amin'ny kolikoly. Ny fanaraha-maso ireo olom-panjakana rehetra na voafidim-bahoaka na olom-botendry izany mba tsy hisy ny fanangonan-karena tsy ara-drary na tsy fantam-piaviana amin'ny alalan'ny afera maloto eto amintsika. Eo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety kosa feno 5/20 taona ny nijoroan'ny fikambanan'ny mpanao gazety Zokiol foezina amin'ny hoe CSJD izany. Nomariana tamin'n'ity androany ity izany tetsy amin'ny akademia pirenena, ary ny tena nasongadina teny hoe ireo afatra sy ny toro lalana sy ny atao hoe fampianarana ihany koa ampitaina amin'ireo mpanao gazety zandry ateoriana no tena ny masoany ireo mpanao gazety Zokiol amin'izay hoe fanamariana ny 5/20 taona ny siny izay. Mirado Rabenjamina no mitatitra ny vaovao sariny Mano Randremalala. Andraikitry ny mpanao gazety ny mampafantatra ny vaovao sy ny zava-misy marina ho an'ny olom-pirenena. Nandritra izay 5/20 taona nijoroany izay dia nanamarika ireo mpanao gazety Zokiol ny fijoroany ampanjaka ny fahamarinana eto amin'ny firenena. Maro nanajorany tamin'izay zavatra zay, ary maro koa efa mifandimbindimby efa nindaosy ny fahafatesana dia vavaka ho azy Manakarivo tsika. Koa arabainy ihany koa nareo izay nahazo samboady androany. Mbola misy ihany koa moa rehefa avy eo fizarana maro fakasana ho andreo nanao engagement na tokom-pampona. Noho izany a dia ambarako
apabila mas farnanron saja, nifakala sana fatih merupul tu. Simpel juga ni bani tul, tuin tul, ucap baca zaman negari, atau balu merupul bulanau, tiram si fusil datiri bulanau ni nani, sejati nani fiamana pangkaji cukul, nusanya. Siwa dimisi yudati malaza yu, hari cuma itu akal saya sih yang makut-kut kacan, panienna sampiluan. Vavul belum tantaran andi saya fitun dan fandim zeret panokazet sukul leiretu, fanirin izreun izrenan wavni, batu fatma anti izreu. Itulah manusia demasa apa, manusia demandus, rakyatnya serba bagus. Jadi pada kerja, sengsau, sama dengan ini semua, salam untuk kultur, rakyatnya sama sekali jadi, itulah manusia. Anjara perubahan suara ini, mewujudnya, naizau, fa, nicipiran itu, nizamisi, nifiran nuniasa, nifiran nuniasa. Nisunga dana nanditi tila nunanti, nifampsa lura na sambuadi, iretu pano kazeti sukiula iretu. Faivati kia lafumbavu afa miti, siki ambula mazvana ininivu nifiaramuna mzohtonzo, ni fanraisana, ni zavamadmela, afiam ni paraki. Ni tanura no tena tatanijiu matetika, ari tamino anata ni ropultona fara, niti asola zainawe, la modu michi wan tanura, nifanraisana zanwe zavamadmela, afiam ni paraki izani, mitiksa anfambula PDP niezaka, amniadi ato mniu lafnzavatra yu. Nisi nifanati atina, nato ni tsesi kamirai, mumbanzai, ndewara atzikia vetrani. Ni tanura malagasum tena vuakasika nifanraisana zavamadmela, afiam ni paraki. Tafitrao anatiny izany ny fifoana sigara, ny fihinanana paraky, na ihany koa ny fifoana paraky amin'ny pipa. Fantatry ny kasika ity zava-mahadomelina ity mihitsy anefa ny voka-dratsiny, saingy sy ataon'izy ireo sakana izany. Fa inona tokoa ary izany no azo amaritana ny hoe fandraisana zava-mahadomelina avy amin'ny paraky na ny tabagisma? Raha araka ny famaritana ara-medikaly dia fisiankinan-doha no atao hoe tabagisma, fisiankinan-doha amin'ny paraky na sigara. Na ny fandraisana zava-mahadomelina avy amin'ny paraky. Ny nikotina ao anaty paraky no mahatonga ny fiankinan-doha. Ny fifoana sigara nefa dia mbola mahatonga fiankinan-doha kokoa noho ny heroïna sy ny kokaina na ny toka. Latsaky ny folo segondra dia tonga any amin'ny atidoha no setroky ny sigara, satria tonga dia alefa ny avokavoka any amin'ny atidoha avy hatrany amin'ny alalan'ny lalan-dra. Raha vao manomboka mifoka sigara ny olona iray dia sigara roa na telo isan'andro ny foany. Fa rehefa mitomba hatrany ny fiankinan-doha dia mitomby ihany koa ny sigara lany, mety hihoatra ny 20 isan'andro. Mitovy ihany anefa ny voka-dratsy avy amin'ny fifohana sigara, na mifoka betsaka na kely. Samy mety ho voan'ny kardiovaskulaira avokoa. Raha ho an'ny Madagasikara manokana, mitentina 1.5 miliara ariary isan-taona ho an'ny firenena malagasy ny fitsaboana ny aretina azo avy amin'ny paraky. Izany hoe, 1.7 ny arikarena faobe, raha araka ny tatitra navoaka ny firenena mikambana ny volana lasa. Ny fitsaboana fa ihany koa ny fitenany tany fahazotoany mpiasa no nahafahana namoaka ity isy ity. Mahery ny 78 isan-taona ny maty ny fandraisana zava-mahadomelina avy amin'ny paraky eto amintsika, raha araka ny antontanisa izay navoaka ny firenena mikambana hatrany. Raha maneran-tany kosa, olona mahery ny 1 miliara no mandray zava-mahadomelina avy amin'ny paraky. Raha mihena ny taho ny firenena manan-karena, dia tsy misahamiakatra kosa ho an'ny firenena an-dalam-pandrosoana toa an'i Madagasikara, mitombo 3.4 isan-taona. Mahery ny 20 ny aretina azo avy amin'ny fandraisana zava-mahadomelina avy amin'ny paraky, toy ny aretin'ny fo, ny fahatapahan'ny lalan-dra, ny aretin'ny avokavoka, ny fahajambana, ny diabeta, ny tuberculose, ny asma sy ny maro hafa. Ny 13 ny volana mai nanomboka ny taona 2018 no hanamariana ny ady maneran-tany amin'ny paraky izay eo ambany fiahiny OMS, Organisation Mondiale de la Santé. Fivadika lafin-javatra hafa mihitsy isika maro ny manangana trano amin'izao fotoana izao. Raha ho an'ny eo anivo ny COI Energie tao anatin'ny atrikasa izay natao nanomboka androany tetsy Antaninarenina dia zava-dehibe ankehitriny ny fidirana aminy hoe
tao trano manaraka ny fivoarana sy manaja ny tontolo iainana. Ireo firenena dia anivo ny ranomasimbe indianina no fantatra fa mijery ny paikady rehetra ahafahana manatratra an'izany ary amora vorona taridalana ho an'ireo rehetra izay amikirakira ny sehatry ny tao trano ireo mpizaika ao arinany izay fivoriana izay. Fanazavana ve trany? Toy ireo atrikasa efa nataony CEO momba ny resaka efficacité énergétique ety amin'ny région océan indien, Maurice, Seychelles, Comores, La Réunion, Madagascar. Dia nataony ity zany a satria zareo dia amin'ny fiaramiasa moa dia misy gida tokony avoaka zay amin'ny fanarana fanaovana taotrano araka manaja ny tontolo iainana. Ao amin'ny Madagasikara manokana moa dia araka ny hita moa amin'izao fotoa izao efa eran-tany ilay izy dia resaka olana araka ny toetrandro ity dia misy tombontsoa manokana ho an'ny Madagasikara satria isika anatina tany mahafinaritra araka ny toetrandro. Tsy dia mafana loatra, tsy dia mangatsiaka loatra ary misy zavatra omeny zavaboary, masoandro, rivotra azo mbola trandrahana amin'ny araky ny fanaovana taotrano. Dia amin'izay no hidiran'ity gida momba ny efficacité énergétique eto amin'ny océan indien ity ho antsika eto Madagasikara koa satria resaka regionale ilay izy. Eo amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina kosa, olona telo no hita faty androany tetia mifaritra Nosopatrana sy Terea Anosizato, lehilahy ny anankiroa, vehivavy ny anankiray. Tsy fantatra mazava no antony na tonga an'izany faty olona izany fa efa tonga teny toerana izay nitrakan'ny loza moa izany ny tompona andraikitra isatsokajany. Dia ho arahantsika ny momba an'izay hoentin'ny Laurette Berton rindratsarin'ny Tahiry ny Aina. Vehivavy iray manodidina ny 70 taona ny iray izay hita faty tetsy amin'ny lalana Diga Nosopatrana ny maraina ny Alakamisy 5 ny volana septambra 2020 sy 2000 nahitana ratra ny lohany ary nisy loka ihany koa teo amin'ny masony havia. Raha ny zavatra hita teny an-toerana dia nisy vato niosin-dra teo akaikiny. Raha ny filazan'ny mpandalo dia novelesina vato ny lohan'ity ramatoa ity. Efa isan'andro hoy ny mponina eny amin'ny manodidina no misy trangana tsy fandriam-pahalemana eny amin'ny lalana Diga Nosopatrana iny. Ny vaovety amin'ny Diga Nosopatrana moa izany dia misy an'io ramatoa io tsy fantatra hoe ny vonon'olona ve sa hoe naolana, fa za ery Nosopatrana ery mipetraka dia sendra nisy olona nandalo nyteny izany hoe misy vaovao ratsy ery amin'ny Diga, dia izay nandehanako ety fa direction koa nafasankarana dia nahita an'io vaovao io moa izany. Fa mangataka fitondram-panjakana mba hijery akaiky amin'ity dictive ity izany a, vomanomboka ny amin'ny valo a, dia fatahoran'ny olona na mpandeha tongotra io na mpandeha bisikileta na mpandeha moto dia fa misy manakana foana dia mba mangataka fitondram-panjakana ambony mba hijery amin'ny manodididina ity. Fa io ramatoa io arakaraka ny engokengoko izany dia ohatrany efa mpandalondalo ohatrany hoe ena amin'ny sisitsisin-dalana ireny izany raha mivovova ray. Izay moa izany vaovety Nosopatrana ity amin'izao. Araka ny fanamariana avy amin'ny manam-pahefana izay tonga nizany razana teny an-toerana, tsy nisy trangana fanolanana aloha raha ny hita. Fa ankoatra io teny amoron'ny lalana Diga Nosopatrana io dia olona roa hafa ihany koa no hita faty nisy namono tao amin'ny orinasa iray vao andalam-panamboarana etsy Anosizato. Mpiambina ao amin'ilay toerana ihany izy roa lahy ireo, manodidina ny 70 taona avokoa ary samy avy lavitra avy any Ambalavao Fianarantsoa. Dia efa zatra an'ireo olon-dreo zany hoe ilay mamoaka entana dia soratana io foana zany izy hitana voaka dia aveo mandika azy amin'ny kahie. Dia tonga nefa nytandroany a tamin'ny valo latsaka fefany a nisy ny apela mbola tany an-trano a hoe ny tongava aingana raha mety raha ty a fa nisy namony jory dia teo azy voagaga sy talanjona hoe nisy namona hoana. Tonga dia mivaiky ny jereko hoe tena maty nisy amoromarona ve lareo fa tsy ny andrin'izay manam-pahefana sy ny karazana tsony hoe amovaravarana. Fa nijereko satria andraiky ilay zavatra ato dia lasa nivotra tao nijery tao io dia nijereko ohatr'izao io fa misy olona izy za tsy tia tonga dia nijery dia tsy tia hijery sana tonga dia lasa mivoaka mala tsy hita ny karte ray
dia tsisy sanamono trano isy zay hoe loa iandra mbo dia manisy namono koa lery fa aloha iandra tompona araikitra sisasokajana dia tsika vafaka ny angala manevra ny dirany io dia lavitra izy zany dia mba ilana leofatrano zay kita juste hoe tadikary tena dia hoe loa ary a sa manokarty a dia laha dia miasa amin'ny atandro fa tsy dia misy zavatra ambenana be sany karazany izy io moa zany dia tsy miasa izy amin'ny atandro manao manevra anah eto manevra miaraka amin'ny mpiasa eto tsy fantatra mazava ny antony namonoana ireto mpiambina roalahy ireto tsy nisy ny entana very tao amin'n'ilay toerany samy voakapoka teo amin'ny hatony sy naratra teo amin'ny lohany no mampitovy ireto vonoan'olona ireto tonga nanao ny fizahanany avy amin'ny polisy siantifika teknika sy ny avy amin'ny brigady kriminel efa nandesiny BMHS any amin'ny tranompaty ireo razana telo ireo misokatra ny fanadiadiana momba izao vonolona izao fa atranga mitovitovy amin'izay ihany ko ty anankiray ity fa teria androndrakely zazalahy kely anankiray kosa no hita faty teny amin'izany faritra androndrakely zany androany atoandro tsy fantatra mazava ny tena antony na faty anytya zaza kely ity zany fa taty amin'ny telo tolakandro ny tonga ny polisy tamin'ny efatra sasany kosa no tonga ny teo anivon'ny BMH noro fitiavana no tatitra ny vaovao saryny herizora jaona rivony zazakely tsy manantsiny mandidina ny telo volana hitafaty nisy nanary teny akaiky ny tetezana an-dalamby androndrakely androany tokony tamin'ny iraika ambin'ny folo roato andro olona sendra nandalo no natsikaritra nyrazana efa nitsitra efa zazany taizana aloha io e tsy natsikaritra ninino de efa avatra amin'ny kiraro de le lamba de misy ohatra ny rideau voile le izy tsy efa tamin'ny raika ambin'ny folo sasany teo zany zay efa niezaka ny antso polisy a tsy mandray zareo ny antso gendarme tsisy mandray ay ety aminay aloha raha tsy fandriam-pahalemana misy efa tsindronantsy ety misy faty olona foana ra eto androndra eto amin'ity parti ity anisan'ireo vavolombelona nahita voalohany anirazana ity lehilahy ity toy izao ny fitantaranny zavanisy za nandalo a azonareo dia nasony zareo hoe mbatsireko izy zakely ty ko izy fa misy nanisy zakely maty teto za matsy mandeha mody dia nitsapaiko fotsiny izy tsapaiko reo mangatsika fa maty vay olona eo dia aveny taona lamba dia tena zareo andalamo tena ny presida boko tanina miasy be masy samy nanana ny heviny olona sendrana anatry maso ny zavanitranga asaikana ny metsiny ilay reny ity zazakely ity avokoa izy ireo raha vehivavy ianao a tsy tokony anary anaka izany satria marary any eny miteraka e dia tokony hoe rehefa tsy tahiteraka ianao a dia tokony tsy manao be voka sady tsy tokony aririna ohatra izao sady mandoto an'ilay tanàna ety aminay izany e satria mety olona tsy avy ety zao ohatra ny nanao an'io fa mety olona avy any ivelany fa tokony mandray fepetra tena enjana mihitsy ny fanjakana amin'ilay mamonomono zanaka na mamonomono olona na ohatra izao manarinary ohatra izao fa mampanahelo be raha ohatra izao tsy tokony atao ohatra izao zany mare mpianakaviana fa matoy zany nateraka dia tokony hoe hotazaina kolokoloana lay izy fa tsy hoe rehefa raha ohatrany hoe tsy vitanao zany lay izy a dia tokony homenao an'lay olona tsy miteraka ireny lay izy fa tsy dia mamono olona ohatra izao feiny efa manomboka miasimba ny asiny mahaolona eny anivon'ny fiarahamonina eto madagasikara manomboka very ihany koa ny kolontsaina malagasy raha ny zava-misy no jerena amaranantsika ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra mbs dia tsara ihany zany no mampatsiahy fa raha pitsitolakandro no giatony eto Antananarivo Madagasikara ny papa françois manomboka amin'ny roa tolakandro raha mpitso dia andro tsy fiasana kanefa andraisakarama raha ny tatitra sy zay nataon'ny tompona andraikitra izay tapitra tanteraka ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra mbs isaorana ianao no naharitra hatramin'ny farany samy tain'andriamanitra veloma tompoko